VTI, une société de conception, de fabrication, d'installation de portes et fenêtres en aluminium, volets roulants, rideaux métalliques, véranda, ainsi que vente de vitres et tôles. VTI vous présente ABC News. VTI, prêt à vous servir. Irô loue tin mbovou. Tapitrandroany ny fivoriana tsiara-potoanan'ny antenimiera rotota, ny lalàna mifehin'ny satany mpanohitra, ny fanolorana ny politika ankapobeny fanjakana ary ny fanovan'ny fitsipika anatin'ny antenimiera pirenena teny Tsimbazaza moa no votoatin'ny fivoriana. Mitohy ny fanomanana ireo fandaminana samihafa mifandraika amin'ny fitandrona ny filaminana ao anatin'ny fahatongavan'ny Papa Raimasina eto andrenivohitra. Omaly, nisy ny fivoriana niarahan'ny organisme mixte de conception nationale ny resahana ny fitandrona ny filaminana amin'ny fotoana io. Diola roa no lavin'ny mpitandro filaminana io maraina io ary teo am-piafiloha ny iray tamin'izy ireo. Efa nisy ny fifanenjehana hatrany amin'ny manodidina nosy iny ka teo amin'ny lalam-by ampiefiloha ny iray no lavin'ny balan'ny polisy pirenena. Polisy iray ihany koa no naratra ny bala nandritra ny fifanenjehana. Eo amin'ny maresaka iraisam-pirenena, misy fiatraika ny goavana eo amin'ny sehatra iraisam-pirenena ny fahamaizan'ny alan'ny Amazonia. Tokony iresahana amin'ny G7 kosa ity tranga ity ho ny filoha frantsay Emmanuel Macron. Ampifaliana indray no anolorana ny arahaba ho anao mpanaraka ny fampalalam-baovao ato anatin'ny ABC News amin'ny alin'ny zoma fa 13 ny volana aogositra taona 2020 sy 2020 ity. Faly tafaraka aminao ihany koa Maolinja Rajaoarimanana. Torak'izay ihany koa Nambinjovelisitraka miarabantsika ny tokantrano indray ary tonga soa ato anatin'ny fampalalam-baovao. Efa narahantsika teo ny satriny amin'ireo lohatenim-baovao izay songadina indrindra amin'n'ity alina itsika dia asainy ampitiavana ary ianao anaraka izany hatramin'ny farany. Ny lafim-baovao eny anivon'ny Sena no anokafantsika ny fiarahana nandalo fandiniana teo anivon'ny antenimierandolona tamin'ity zoma ity ilay tolo-dalàna momba ny fiampanohatra sy ny fanoerana eto Madagasikara. Ity ihany koa no lahadinika farany mamarana ny fitaom-pivoriana tsiara-potoana teny anivon'ny antenimiera. Ny tolakandro teo no totosany lanonana ofisialy manakatona ny fitaom-pivoriana tsiara-potoana teny Tsimbazaza sy tao amin'ny lapamaintso tao Anosy. Teny an-toerana mitatitra izay vaovao izay ny mpanao gazety Clarisse Razaiarimanana eo amin'ny sariny Andry Raharimanana. Tapaka tany amin'ny asam-bomera fa emotra andrasana ny fitaom-pivoriana manaraka ny fandaniana ity tolo-dalàna manovan'ny satany mpanohitra ity noho ny tsy fampian'ny fotoana nandinihana azy. Isan'ny nalava ny ady hevitra tao anatin'ny fitaom-pivoriana nanomboka ny tolakandro teo ny momba ny firosoana na ny fanemorana ny fandaniana ny tolo-dalàna io. Ny antony dia hoe ny tsy fotoana fa hoe ny tsy ampy fotoana andinihana mampy fotoana andinihana ampy zany evoloka zay a. Raha tsy andrenanareo hoe tsy ampy, raha tsy andrenanareo hoe tsy ampy fotoana andinihana satria na ny société civile na sy ny antropotika na tsy nindrombo voana moa na tsy nindrombo fa tonga dia efa ny rosy tamin'ny tonga ny voavirany tabatra amin'izay fandinihana azy zany fa na tsy nindrombo loha tompo tany zay zany ny tiako mariana kely. Andriamatoa filoha isika eto anivo ny antenimierandolona ny tenako manokana dia resy lahatra amin'ity tolo-dalàna ity ary manentana anareo namana senatera ny tenako a mba andany amin'ity tolo-dalàna ity fa anisany zavatra fanovana eto amin'ity firenentsika ity araka ny tenin'Andriamatoa ministra hoe mba tsy hialàna ny fiazoazona ny fitarazona eo amin'ny fanapaha-kevitra ka raha olanitsika roany ity dia mandeha araka ny tokony ho izy isika. Raha ohatra tsy lanintsika itya dia mitomboka eo zany a le fitarazoana.
mitaky fanovana amin'ny tontolo dalana lany teo anivon'ny antenimieram-pirenena ity ny sasany amin'ireo loholona araka ny fanehon-kevitra. Tokony ampidirina ao anatin'ny rafitry ny fanoerana ihany koa ny antenimierandolona hoy ireo fanehon-kevitra nivohitra tao anatin'ny fivoriam-be. Za manokana dia resy lahatra ny amin'ny tokony sinny fisorotena ny antenimierandolona ao anatiny zany a rafitra fanoerana zany. Ny antony a dia principe constitutionnel lantsy fanteny frantsay ny eto anoloko ka izay ovakiko au chapitre 2 en ce qui concerne le Sénat dans l'article 81 de la Constitution. Le Sénat représente les collectivités territoriales décentralisées et les organisations économiques et sociales. Dans ça, ni à tout signe, ni parlementaire, ni voïtsakitsaka, en effet, il faut tout na andinia ni lalana, l'outil. Isan, il vient même, il faut tout na sénat, à ou anti lalana et isan. Sur. Donc, c'est vous, c'est ce qui a bien dini, va valoir bien tout, bien dini, ni la bandrée, la fa. Zanetoé, parlement, bien. Ny Assemblée nationale sy ny Sénat. Ny fantatra de hoe tsy maintsy ao anatin'ny parlement no représente les oppositions. Zany hoe problème ampetraka zany de hoe ny représentativité ny opposition ao anatin'ny parlement satria ny sehatra institutionnel zay afahany s'exprimer au nom de toute l'opposition, c'est-à-dire mandater une opposition et tout ça, ils soutiennent ça au Parlement. Par ricochet, Raoult a commis ça dans l'Assemblée nationale, commis ça dans le Ny toetra amin'ny hariva teo ny ady hevitra teo anivon'ny lapamaintso nanosy kely momba ity tolo dalàna ity tsy mbola tonga tamin'ny fandraisana fanapahan-kevitra ny tao anatin'ny efitrano fivoriana hatramin'ny alàn'ny mpanao gazety teny an-toerana. Raha jehivina dia tokony ho tamin'ny dimora hariva teo no fikatona ny fotoam-pivoriana tsy ara-potoana ny antenimiera rotonta araka ny didim-panjakana nivoaka saingy nihoatra ny fe-potoana izany noho ny fitohizan'ny ady hevitra. Ho taterina manaraka eto ihany moa ny fivoarany zava-nisy teny an-toerana sy ny famaranany ny fotoam-pivoriana ny antenimieram-pirenena sy ny antenimieran-doholona. La fombaovao mifandraika amin'ny fahatongavan'ny Papa François eto Madagasikara, mpitsabo anjatony ary mpiasan'ny fahasalamana anjatony ihany koa no ahetsika mialoha mandritra ary aorian'ny fotoana maheto ny Papa. Orarahana fanafody avokoa ireo fiara rehetra mitatitra olona manerana ny nosy manomboka izao mba hisorohana izay mety ho fiparitahan'ny valanaretina. Arahy maso ihany koa ny fivarotana sakafo masaka eny Soa Mandrakizay sy ny rano eny amin'ireo toerana 2020 andraisana ny mpino katolika rehetra ho avy eto Antananarivo. Efa tafapetraka ihany koa ny lamina rehetra mahakasika ny fitsabona mandritra ny lamesa ataony Alahady. Ravorazafimahenina sy mampionina Andrianjalala. Samy mandraina indraiky ny tandrifiny avy amin'izao fotoana izao ireo tompona andraikitra ambony isaky ny ministera mikarakara ny fahatongavan'ny papa eto Antananarivo. Mialoha mandritra aoriana ny fahatongavany miasa trany eo anivon'ny ministera ny fahasalamam-bahoaka miaraka amin'ny PNGRC, ny Croix-Rouge, ny sampana mpamonjivony ary ireo tompahasalamana rehetra na miankina na tsy miankina. Anisan'ny jereny manokana ny fanatanterana lamesa eny Soa Mandrakizay. Misy fepetra efa napetraka ery amin'ilay erya Soa Mandrakizay, ery amin'ilay andraisana ny papa zany a. Efa misy toeranao a ipetrahan'ny hôpital mobile, ilay IPC mobile io a. Misy toeranao a efa asiana tante andraisana ny marary raha ohatra ka misy zany a. Efa misy toeranao asiana ny ambulance izay hipetraka eo anamorana ny fitaterana ny marary a. Misy faritra eo efa hipetrahan'ny pompier ohatra, servisin'ny pompier, mba efa iomanantsika raha misy zavatra mitranga. Izay le aty amin'ny toerana andraisana azy. Fa eran'ny Madagasikara amin'ny toerana rehetrarehetra izay andalovan'ny tômôbila mitondra an'ireo mpino katolika hamonjy an'io fety io a, atetoko hoe fety mihitsy zany fandraisana ny papa zany, dia hisokatra daholy a ny tompo-pahasalamana rehetrarehetra.
Misy fiaramiasantsika koa amin'ny dispensaire katolika na ny klinika privé katolika amin'ny faritra ary ezana koa ny tsy ny fiaramiasa amin'ny klinika privé na ny hôpital privé amin'ireny faritra ireny dia ezana hisokatra daholo zany mandritra ny fivezivezen'ilay olona alohan'ny fahatongavan'ny papa zany sy aorinan'ny fahatongavan'ny papa rehefa miverina mody izy. Ny fahatelo a dia mikasika an'ilay hoe fitsinjovana manokana ny tsy hipartahan'ny valanaretina. Hojerena ihany koa ireo fiara-pitatra rehetra na ato anatiny na ny ivelany Antananarivo. Voatsely izay nanatanteraka fanadiovana toy ny fandrarana fanafody teo anivony ATT miaraka mpiasan'ny fahasalamana ho an'ireo fiara-pitatra eny amin'ny lalam-pirenena voalohany sy fahafito. Dia misy a fomba fiasa efa napetraka iarahana miasa amin'ny atokon-draharaha mikasika ny fitaterana eto Madagasikara na ny ATT a. Isy a fiarovana atao amin'ny lalam-pirenena izany hoe isy barrage poste de contrôle sanitaire moa izany ny anarany a hijerevana ny fiara rehetrehetra izay mitatitra ny olona. Ho an'ny fiarovana Antananarivo manokana izany hoe dia isy karazana ceinture apetrakitsika amin'ity tanàna Antananarivo tia izay isiana mpiasan'ny fahasalamana sy mpiasa avy ao amin'ny ATT ary amin'ny manam-pahefana miaramila zany mba anaramaso ny fahasalaman'ilay olona miditra amin'ny faritra analamanga zany mba hiarovana an'izay hoe fipartahany aretin'izay. Rehefa modindray zareo a dia misy koa zavatra apetraka isaky ny hiditra distrika poste de contrôle sanitaire koa zany mba hijerevana hoe so de sanatry misy aretina na valana aretina avy aty Antananarivo a hoentin'ny olona sanatrian'izany a mankany amin'ny faritra. Mpitsabo manam-pahaizana manokana mahakasika amin'ny famelomanaina 50 isy eo no ahetsika mandritra ny fotoana andalovan'ny papa eto amintsika ankoatra ireo mpitsabo tsotra sy ny mpitsabo mpanampy entitra izy ireo amin'ny fanaramaso ny sakafo amidy ary ny fahadiovan-drano. Mariana moa fa miasa avokoa ny mpitsabo rehetra amin'ny fotoana io amin'ny sokatra avokoa ny hôpitaly rehetra. Manao tsavy ny tompony andraikitra mba hanaja ny fandaminana napetraka ny rehetra ary indrindra hanaja ny fahadiovana. Izay ny mahakasika ny fahatongavan'ny papa eto amintsika fa nefa ity lafiny vaovao ity dia mbola hifandray amin'izay ihany. Ivette Sila mpandrindra ankapobeny sy eo anivon'ny fiadinan'ny repoblika sy ny Père Germain Rajoelson no vahiny ny fandarana talakevitra ny alakamisy 2020 aogositra teo. Raha ny toerana eny Soa mandrakizay no asiandresaka dia 500 isanjato ny asa no efa vita tanteraka. Sorona masina lehibe no taterana ny 7 Septambra 2020 avy izao. Efa vita lamina avokoa na ny vavady afahana miditra na ny fandaminana ny toerana indrindra ireo lalana rehetra mizotra ny Soa mandrakizay. Fanadihadiana eo amin'ny sary ny Rova Randrimiangosan. Anara-penitra ny fitaovana sy ny fandraisana eny Soa mandrakizay araka ny fampitam-baovao nambaran'ireto vahindro ireto. Mizara roa ny toerana midadasika ka ny ampahany ho an'ireo fiara tafiditra ao anatiny, ny ampahany kosa ho an'ireo mpivahiny. Efa eo ampandrafetana ny hotely ny eny an-toerana. Misy koa ireo écran géant miisa 25 ahafahany rehetra mahita ny paparay masina. Betsaka ny fampitaovana manara-penitra sy izay atokana ho an'ny mpitandro ny filaminana ary ho an'ireo mpitsabo. Misy toerana telo ahafahan'ny olona mividy sakafo amin'ny vidiny mirary. Atreto, valoetsy ny isan'ireo olona ho tonga eny Soa mandrakizay. Eny hoe andrafetana aloha hoe olona firy ao anatin'ny mètre carré no tafiditra ao dia firy zany dia izay zany ny kajy atao dia mifanotso tsara. Dia arakarak'izay zany nametrahana ny olona hoe raha diosezy ohatran'izao ny isan'ny mponina ny isan'ny mpivahiny mantsy izay hiakatra aty dia ohatran'izao zany dia miditra amin'ny secteur fa nalahatra ihany koa zany le izy hoe satria misy dikany ara-panasy ara-piangonana moa zany hoe le fiangonana katolika misy fizarana hoe diosezy arsy diosezy voalazandramatoa Ivette Sila teo a dia alahatra ry aloha ry hoe ireo zany le io le mahafiangonana fiangonana fiombonana ao anatin'ny fahasamihafana. Efa niomana efa ela ny teo anivon'ny fiadidianan'ny repoblika mikasika ny fandraisana ny paparay masina ary samy manana ny andraikitra tandrify azy ny rehetra. Isan'izany ireo mpitandro ny filaminana avy amin'ny tafika rehetra sy ny vondrina rehetra. Aza mamboninahitra ho antsika malagasy ny fahatongavan'ny papa. Arak'ilay voalazako moa tsy ny sécurité nge tsy resaka fotsiny hoe ny olona sy ny fananany fa ao ny ara-pahasalamana, ao ny sakafo, ao ny fitaterana.
Quand vous avez des gens qui ont été très bien, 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 qui sécurité, nous le chien fanan andrea, dia et famandre andrek, chatia, nemo nat, nemo reg, chinemo farjane, deva cham miasha, et am tangifinage d'oli. Tsmaitsirena jania, le fivichvige nulla, batish miitnia, ulana ichang. Ari intikumarina, diwe, tse fachalamana, fanana fotsni, nuzirena fa, refa tungeni shumandraksaisha, de tena enya, tsisavakoim farpartro fotsnem sofa, ulla tena matian, nu, anon shakafwa, ar eu, dia, mishi, fepecha rapachalamana, jai tsmaitsi ziren. Ratsa ivna, efa tamin'ny volana martsa dia efa nisy ny fanentanana ara-panahy isaky ny diosezy ho an'ireo mpino katolika. Miara-misalama ity fandraisana ny papity ny sampandraharaha rehetra misy eto Madagasikara eo amin'ny sehatra rehetra. Tsy anavahana finoana na fiaviana io fotoana io fa raisina ny tanana avokoa ireo tonga amonjy ny lamesa lehibe. Ankoatra ny mahalehibe ny finoana katolikan'ny papa dia omena asiny manokana ny mahafilohan'ny Vatican azy. Arak'izany, arovana toy ireo mpitondra firenena rehetra tonga eto amintsika izy ary miara-miasa amintsika koa i Vatican amin'ny mahafanjakana azy. Rehefa amin'ireny sy vavaka ireny amin'ny herinandro masina ary moa dia manoroka ny tongotron'olona le sasana io manasa tongotra. Tsy misalasala izy. Ary izy tsy misalasala manantona ny mahantra ka eto zany izy hoe le lafim-piainana manontolo mihitsy zany nyjereny dia iny ny mampitainy amin'ny afatra mba hanomezany fanantenana ho antsika rehetra hoe aoka tsy okivy aoka hijoro ny kristianina ao anatin'izany ary ao anatin'izay koa misy afatra ny fivelarana satria andray tanana an'ireo filohan'ny FFKM izy fivelarana amin'ny hoe fiombonany kristianina dia ny fivelarana ihany koa finoanafa ao anatin'ny fampianarana zay hoe fifanakalozan-kevitra na mitanany finoako azaho katolika nefa manaja ny finoan'ny hafa ohatra zao andray tanana ny finoa ny ankonana silamo izy amin'io fotoana io. Ho hitantaratra amin'io fotoana io ny maha olom-pirenena antsika malagasy eo amin'ny fomba fandraisana vahiny sy ny fahaizana mifandamina ary ny fifanajana. Mpanabe ny papa ary hitondra fampianarana ho amin'ny fanovana ny toetsaina entanina ny rehetra ay anaraka ny fitsipika apetraka mandritra ny fotoana andalovan'ny papa mba hisian'ny fitoniana ho inona mezany vahiny rotota azy. Fa ho fanohizana ny fiaramiasa ny firenena vahiny sy ny firenena malagasy dia ny fandimbiny aona tamin'ny premier ministra lehibe ny governemanta ny maso i frantsay ny maso ivo allemagne ny filohan'ny komite nytahiritsoratra teo anivon'ny congres nationaly afrikana ary ny filohan'ny antenimeran'ny afrika tatsimo teo aloha. Namafisin'ny Christophe Bouchard masivo frantsay nandritra ity dian'ity ny fahavononan'ny la frantsa namafiorina ny fiarahamiasa fampandrosoana ny Madagasikara indrindra eo amin'ny sehatra izay napetraky ny fitondram-panjakana ho laharam-pamehana toy ny fampianarana ny fahasalamana ny angovo ny fambolena ary ny fanarenana ny resaka toekarena. Eo amin'ny atrangam-piarahamonina kosa indray jiola roa no lavo ny mpitandron'ny filaminana teo amin'ny Befiloha sy teny Antsahamanitra io maraina io. Efa nisy ny fifanjehana hatrany Antananarena ka teo amin'ny lalam-by Befiloha indray tamin'izy ireo no lavo ny basin'ny polisim-pirenena vokatr'izay fifampitifirana izay dia nisy ihany koa ny officier de polisy iray naratra teo amin'ny lohany vokatry ny balanandalo ary efa nalefana notsaboana teny anivon'ny hôpitaly HIRA. Fanampanazavana avy hatrany. Omaly nefa niomana ny sambatra azy ireo ny polisy saingy niemotra indray ny fotoana nanaterin'ilay tompony mbola saika handrotsaka vola tetsy amin'ny banky iray teo Befiloha. Niemotra toy izany ihany koa ireo olon-dratsy. Io maraina io raikitra ny fifanenjehana rehefa nikasa ny anao ny asa ratsy ny jiolahy. Raikitra ihany koa ny fifampitifirana rehefa nohenjehin'ny polisy miady amin'ny asan'ny jiolahy izy ireo. Nisahotaka teo amin'ny lalam-by Befiloha. Ny pôbasy no nanakoako teny an-toerana sy ny manodidina.
tamin'ny sivora maraina teo nitangorina ny olona teo Piflo. Jiolay iray kosa no lavin'ny mpitandro filaminana. Mifanenjika avy any amin'ny mafy any amin'ny fiara zareo. Dia avy tonga dia nenjera be ilay lata taloha nandeha moto dia tiferiny tamin'ny basiny telo. Dia taitra be daholo ny olona rehetra dia avy eo moa zareo tonga dia nanaovany amin'izay ilay saritava tamin'ny voalohany zareo mbola tsisy nanao saritava mihitsy. Dia raha voatifitra izy tonga dia nenjera be. Mifanenjika tamin'ny moto izy. Dia tonga dia teto alohanay teto dia izay ary androasin'ny niala teto daholo dia namizaka moramora teto aloha izaho. Misy olona antsoza moto zany avanty tifirin'zay ilay rony. Efa lavo mialohany tetranga ity ny jiolahy iray. Efa nisy ny fanadidiana nataon'ny mpitandro filaminana mahakasika ny fanafiana raha ny fanazavana. Ireo aloha tsisy nanao sarotafo fa ny zavatra fantatra aloha ny anankiray tamin'ireo dia efa fantatra ny servisinay. Ilay anankiray ny teneniko teo efa fantatra ny servisa dia efa jiolahy efa nitedavo efa nanao fampanao ataky amin'ny arobe. Izy io lavo. Nisy fitaovam-piadiana anankiray a pistolet anankiray ny azo tamin'ny zalahy io. Dia efa nisy bala anankitelo niaraka taminy. Dia efa manao ny etude makasy ny fitaovam-piadiana sy bala io izay arosontsika amin'ity izao tonga dia efa manao. Fa ny fikaroana an'ilay anankiroa ambin'ireo zany a dia ao anatin'ny fantatra mihitsika amin'izao fotoana izao. Ka tsy fantatra mbola mety izy fampitifirana androany. Mbola misy ireo jiolahy hafa izay karohana mahakasika ity raharaha ity amin'izao fotoana izao raha ny fanazavana trany. Mbola eo amin'izay lafiny fandriam-pahalemana izay hatrany, ametrahana kompanie vaovao any amin'ireo distrika amin'ny tapany atsimonosin'i Madagasikara. Tsy avela ionona irery sy amin'ny mpitandro ny filaminana misy any an-toerana ny vahoaka hoy ny sekretera-panjakana miadidy ny fiazandarimaria-pirenena ka antony sy nanamafisana izany. Tsy atao ambanin-javatra amin'izay ny fisian'ireo orinasa any amin'ireo atsimo atsinanany nosy ireo ka misy hatrany sy ny fiaraha-miasa ho kosa ny teo anivon'ny SEMGAM na ny chef d'état-major général de l'armée malagasy. Fanadihadiana irahantsika amin'ny Mikaela Ramarolasy Anjara Mananjoelina. Isan'ireo faritra mafapana amin'ny resaka tsy fandriam-pahalemana ny ao amin'ny distrika ny Taolagniaro faritra Nosy. Ho an'ny mpitandro filaminana, samy manana ny faripiadidiny na ny tafika na ny polisy na ny zandary saingy tsy mahasakana ny fiaraha-miasa izany ho ny sekretera-panjakana miadidy ny zandarimaria-pirenena. Zay zany efa manao hoe amin'ny faritra Amboasary iny a distrikta zany tokony misy kompanie zany, kompanie de gendarmerie. Dia mbola misy koa brigade de gendarmerie koa amin'ny distrika ny Amboasary ho amboarina koa namafy ny any an-toerana any a. Dia mbola misy ny centre d'attaquissement opérationnel dia misy toerana zay misy gendarme maromaro a eo amin'ny 50-50 eo zany mipetraka any amin'ilay toerana koa miaraka amin'ny fitaovana daholo rehetrarehetra eo a anamafisana ilay fandriam-pahalemana any. Ankoatran'izay iny a misy ny fiaraha-miasanay amin'ny tafika. Dia ny tafika koa zany manampika io zany amin'ny fanampiafanaovana an'ilay fandriam-pahalemana io. Izany hoe tokony ilamina zany ny any a fa io moa misy manaroatra kely ihany ilay olona tamin'ny resaka hoe daly miova fotsiny sisa teo ireny a fa tsy milan'izany fa misy fanjakana tany misy fanjakana eto a rehefa raisina ndraiky dia raisina ny andraikitra. Iray amin'ireo orinasa miasa ao amin'ny distrika ny Taolagniaro ny QMM na ny orinasa mpanodina fasy mainty. 20% ny tepetrabola mpanjakana amin'ny Malagasy ihany koa no miodina ao amin'n'ity orinasa ity. Ankamalona izany dia namafisina ny fiaraha-miasa teo amin'ny rotota indrindra amin'ny lafin'ny fitandrona ny filaminana. Izay indrindra no nanampin'ny orinasa QMM anay mpitandro ny filaminana teo amin'ny fanomezana fitaovana, fanomezana fotodrafitrasa ary araka ny teneniko anareo tao a dia ny toerana fanazarana amin'ny tifitra na ny champ de tir any Fort Dauphin misy amin'ny champ de tir manara-penitra indrindra zany rehetrarehetra zany a ilainay ao anatin'ny fanofanana ny miaramila, fanofanana ny zandary a, fanazaran-tena ho an'ny polisy a eo amin'ny fisitrahana amin'ny asa izay ataonay isan'andron'andro a any amin'ny faritra iny teny a mba ahafahan'ny miaramila sy ny zandary a miasa eo amin'ny fampaliana fahalemana ny any ambanivohitry Fort Dauphin. Anisy omaly alakamisy ny fifanaovan'ny tsonia teo anivon'ny tafika malagasy sy ny orinasa mpitrandraka fasy mainty. Natao izany mba hanamafisana ny fiadina ny tsy fandriam-pahalemana indrindra any amin'ireo toerana isin'ity orinasa ity sy ireo amponina ao Taolagniaro.
De aceea, în gelul, mi-a tapat în volumea, mi-a fampat la bavaua, fandai se întvețvită, donat în jetul, tu că vașa, iritul.